Allô. Azao ma zegny. Aza lahy nataonao sary tsy haiko numéro ty. Ino ma raha sangalanao appel kamany io? Tsy avy mifagnarahagna edy raha tianao edy e. Tsy avy mifagnarahagna raha ataonao io. Volanakah daholo ty fa agnatin'ny 5 mois zao ty mbola tsy azo. Signature fa ty e, signature fa ty e. Tsy omeko anao 30 minutes farany ela, farany ela volaniko zao fa amponja anao niany e. Fanjakagna mangala anao niany e, zandary police e. Azovy hoe zegny. Na misy manavy zay anao vola 50 millions ba amizao io 20 millions fo koa tatra amizao io. Zegny zo za mila izy migadra zo io za fa tsy handefitra ny volanakahy agny izy mila migadra zo commissaire regninao zegny regny izy mila migadra zo io za fa tsy handefitra amy raha jiaby zegny fa ela za zay nandefitry direct efa migadra izy zo io. Salama ry anaka. Salama. Pasteur Léonard andeha hitondra filazana vaovao aminao. Ya, karibu karibu mipetrapetra. Merci. Voalohany misaotra anao nandray anisan'ny mpanompon'Andriamanitra mino anao. Dia hiarikivavaka antsika. Misaotra anao zay Ray Andriamanitra Ray Masiny nitantanao zahay nahavitany ity mpanomponao ity nandray zahay andeha hitory teny eto aminazy ity. Enga anie hitondra fivoahagna aminazy ity e, hitondra fibebahagna aminazy koa zegny. Amen. Ah bon, misy hafatra Andriamanitra zegny tiany hampita aminao, zegny natongavako aminao amin'ity andro niany ity. Agnisan'ny irak'Andriamanitra avy takagny za zao. Ny teny izay tian'Andriamanitra hampita aminao niany ity, raha ohatra antsika olombelogno, agnisan'ny zava-boarin-Jagnahary antsika i, Dikan'izay, mila mahay mifandefitry, indrindra indrindra amina resaka vola, matetika tsy mampifankahazo olo, indrindra indrindra amin'ny havagna, fa atsika mila mahay mifandefitry izy koa fa misy problème zegny, tegna hoe mila mitandrigny atsika, mila tegna hoe mitandrigny mafy mba afahantsika mandova zegny fiainagna mandrakizay zegny, azonao izy? Dikazegny, mahaiza mifandefitry atsika amin'ny fiainagna, izegny ny. Hafatra tian-Jagnahary andeha hampita aminao niany ty. Zegny ny natongaviko eto niany ty, iraka Zagnahary avy tambony tagny za tonga eto. Magnano zegny, mila mifandefitra tsika. Raha ohatra vitinao ilany ke ary jobo agnaty afo, tegna hoe mahatsiaro mamay. Digninao sa tsy digninao izy? Miady. Mais hirifiry mandrakizay aleo tsy hirotsaka paradisa. Ody. Azonao zegny. Tonga be. Ha! Dia izao no anavy an'izay zo tsy Reo nampitrà io. Ino amin'izay solution-nao zao Nina? Ha? Ah, tsy hoe za miditra amin'ny affaire-nandre ô. Rapasy, ity affaire-nay roe ity. Affaire-nay roe ity. Ino amin'izay zay raha tianao atao zao Nina? Ha? Za zegny mahalegny za zegny hamonomono anao an-tragnonakahy ato. Ke tegna naviako tsy nino fa mangataka famelomana za rô. Volanaka amizay ia. Eh eh azonao aminy ndraiky to tena ataoko taminao takeny. Hitanao, hitanao ilay raha boka tsy mazava aminao. Ty zao ty nananiko vola 5 millions, 5 millions agnatin'ny 5 mois tsy mety va efa koa. Ah bon ry anaka. Amin'ny resaka vola io matetiky zegny no tegna tsy mampifankahazo antsika olombelogno, izy nivolagny taky. Any am-paradisa agny bebe ny vola 5 millions zegny ny vola omanin'Andriamanitra aminao. Dikan'izegny tokony mahay mihavagna, mifamela ndre. Ka ino solution vola volanaka aminany zao ty? Bebe ny vola 5 millions zegny ny vola omanin'Andriamanitra agny am-paradisa akagny. Lasa ampivarigna ndre agnatin'ny afobe le niteneniko take ilay vola zegny raha ohatra tsy mahay mifamela ndre, mila mahay mifamela ndre, zegny ny ataona ndre. Ka karakory volanaka karaha zao an? An? Raha ohatra le Volanaka iny a! Tandrignesa malôha, tandrignesa malôha, tandrignesa. Za tsy miditra am fiainana ndre fa tiako andre hilamina satria na za na izy na anao ry anaka tokony ho tonga soamantsara am paradisa agny ka zay mipitraha malôha ry anaka mipitraha rahalahy mifamilaha ndre Za malôha tsy handefitra amizay. Tegna mifamilaha ndre. Raha za malôha tsy handefitra amizay ny taratasy efa hato. Tsisy tokony tsy fomba ampigadra izy a! Za mandeha taona rosa taratasy efa voasonia ato. Tandremesa raha atsika ambony tany fandalovagna ambony tany hety fa agny ny tegna hety. Vola zegny vitan'Andriamanitra ny manolo zegny amin'ny hamaregny. Ka zegny mahereza rahalahy mifandraisa tagnana ny manao. Taratasy ty boka courage atao zegny mba. Ino zegny tianao tongavagna aminazy ty? Ino tianao tongavagna ty taratasy ty? I rahalahy ndraiky tegna fa isaoragna izy mandefitra e, isaoragna amin'ny fandeferana fa za mba miangavy taratasy io mba natriarintsika. Sady zegny no tegna tokony atao amin'ity taratasy ty satria avy amin'ity zao ny mahatonga andre miady lava aketo. Tegna isaoragna avo Aleo tonga de amezanao ty taratasy ty tonga de Tegna mankasitraka amin'ny famindram-po. Anao koa tsy nandeha. Zay zegny mila mahay mpandefitra tsika mianaka ohatra zegny zao izy. Fa any amaray any Zagnahary mahay fagagana antsika any am-paradisa akagny izy manome taratasy vola be be ho antsika fa aleo hiarovantsika iny afobe iny. Fandraisan-tagnana ndre ry havana. Ke misaotra havako e, tegna misaotra mankasitraka anao. Faly zao Andriamanitra mahita andre mahita manoatra be. Tegna faly be Andriamanitra. Mankasitraka. Mahita andre mahita ty mifamela ohatran'iny. Ke tsy raha nagnino fa ke mangatadalagna hely e. Za ndraiky mamangivangy matetiky fo. Fa raha karaha ia za atao magnava. Ya eh, iny ndraiky tsy ho izy eh, eh eh. Matokisa. Ya, ah mandalo Pasteur. Mahazo lalana. Zay no ataoko hoe mila mahay mifamela tsika fa karaha io malava fiainana tsika andavanandro aty. Tegna mila mahay mifamela tsika fa anao zao agny am-paradisa akagny miandry manao vola ambonimbony 5 millions zay fa efa tsy tafiditra agnatin'ny million. Zay fa mangata-dalana za e, misaotra betsaka. Ya, isaorana koa anao. Eh Jola, azala, anao karaha fa tiako ndraiky anao. Ambesa anao. Fa tia grosse anao. Hitanao, za ndray tsy de sarotiny loatra fa hitanao zalahy asa nafy tato igny ay. Tegna hoe kabaro 5 millions tsy hitanao raha zegny. Ya, za tsy hoe tsy hanao ndraiky e, fa izy koragna raha position matory ke ty mba zazahavanao sesa. Aha, za zany saigna tsy possible, mbô asiasiava lasaosy hely zalahy fe tsy possible raha magnano io. Nafa ny asa natako e. Anao edy nidoko fô ndritry marandraigny tsy nisy raha nampidirigna am-paosy edy e. Ah, anao zao vieux 5 kilos ty, de cinq zahavanao rômy hely ve bôka anao mizaha fanagna ve fa ah, azonao tsy hifagnavotra amy fiaignana anao fô. Io numéro-nao koa tsy miôva za père fa numéro-nao boka mbala izy koa lera za mitongoro hely fô. Ty sérieux manafy.